Hoitony lahateny izay nataoko tamin'ny 2 avrily natria fankarazana ny andro ny gendarmerie teo amin'ny Tobo tsy mandrava dia ambarako mazava fa izaho nanao ny gabariny dia nentiny ny hafanampo amin'ny fitiavana ny gendarmerie noho ny fitazonako ny fibaikona teo aloha ka nahatonga nanao fanentanana mba hanajany ireo zandary ny fitsipifehezana amin'ny fanatanterahana ny asany satria dia mafy loatra ny fanakianana sy ny fanenjehana ny gendarmerie tatoato na dia fantatra azy fa betsaka miezaka izay atao ho fampandriana fahalemana ny tany. Hitako ankehitriny fa misy ireo olona izay manararotra sy mandika vilana ny zavatra izay nolazaiko. Eo ohatra ny mpanohitra, eo ny olon-tsotra ihany koa izay mivohy fankalana sy famonjongozonana mihitsy ny firaisankina misy eo anivon'ny gendarmerie privée. Noho izany maneho ny fialantsiny aho eo anatrehana Andriamatoa filohan'ny Repoblika izay lehibe faratampony Foloalinday, eo anatrehana Andriamatoa Premier ministre lehibe ny gouvernement, eo anatrehana Andriamatoa ministre délégué misahana ny gendarmerie pirenena ary eo anatrehana Andriamatoa commande ny gendarmerie pirenena noho ny fanolotohinana izay mety ho nateraka izany lahateny izany. Noho izany dia maneho ihany koa fa teboka faharoa noho ny fitiavana sy ny ambo-po ny mahazandary no nanaovako iny kabariny ary izaho dia mijanona ho zandary na dia efa nandesotonono azy araka ny fiteniko hoe gendarme hier, gendarme aujourd'hui, gendarme toute ma vie. Farany dia manameloka ary mitsipoka ireo fihetsika isan-karazany ataona tokon'olona na mpanohitra izany na olon-tsotra izay manararoatra ny lahateny mba ambolena korontana misy fankahalana ao anatin'ny gendarmerie pirenena. Miantso azy ireo ampitsahatra izany fihetsika mamofady izany ary mba tsy hampiasa ny sary na ny lahateny izay natao eny misy mampiasa ny anarako mihitsy aza mba ho hatsahatra izany rehetra izany sikia mitondra hevitra maloto ka tsy mendrika loatra. Tena koa dia manohana hatrany ary mankasitraka miezaka rehetra izay ataon'ireo mpitantana isan'ambarana tonga ato anivon'ny gendarmerie pirenena. Velavelona ny gendarmerie pirenena tanindrazana tsy lalàna.